Ary io koa aza fa antitra mbola ilay kitanin'andro. Fa izay hitany mahitako avokoa. Nefa raha mitsiry ny azy hahaha. Ny ahy anefa vaky ravina e! Raha mamaky ravina ny azy, ny ahy efa mamoa. Raha jerena ivelany efa izato izy toa fary manga tsy lany hamamiana. Kinanjo no natonina, hay voakatraka afa-bary! Jereo ty izy fa miresaresak toy ny dokotra vaky atody, asa! Tsy natafondro hatramin'ny alina angamba na toa tsy nanakarapoka vao maraina fa toa mirobaroba toy ny votsoza fahavaratra ity izy. Tsy mitsiky aho afa ame tsy maneso afa vaky tokelaka fa izao sia tsisy lehibe noho ny vato fa rehefa tsy miteny itaingenan'ny vorona ary tsisy miampatra ohatry ny tany fa rehefa manaiky ho levona iangonan'ny rano Raha ny hafahafa ary ve ry se nitsiry, mainka fa ny anay voakolokolo, ary raha ny kisendrasendra ary naniry, mainka fa ny anay nambolena, raha ny akofa ary ry se manantena ho vary, mainka moa fa ny vary nafafy? Ary raha zaza nateraka ary manantena handova, zaza natsangana ary mantena handova, mainka moa fa ny zaza nateraka? Ka izao, ilomano ry se a! Ka aza mandrora tanana, fa ny mena maso an-taona, manao fatra maina, ary ny hena maso an-kabary no mahavery vady aman-janaka, hena masaka ry se no mahavelona, hena maso mahafaty. Da izao, mitsangàna fa malalaka an-kianja, afo ny Tompo, boka mitolom-boatavo ry Kialoha, mbola ela ny andro hitolomana, mba lazao izay lazainao. Hahahahahahaha Toa mitady ny very ihany ve zato izy e? Toa mivatravatra fanampiny? Moramora ianao ry sakaiza fa sao mihazakazaka tratry ny miadana ny satenao. Aroako fantatrao tsara fa raha ombalahy mitsena tanety ianao, zala alomena mitsena Paris. Raha ombimanga taranak'omby mahery ianao, tsy fantatrao angaha fa zaho ombidia taranak'omby ahoana. Raha baka mahay miritana ianao, ny aty ringaroa korongo sarotra idirana. Tsy fantatrao angaha fa papango lafo fotsy elatra aty? Raha misidina any aho sidinako, hipoaka any koa! Latsaka tany ny trano! Akoho vao miana-mandady ny aty ry ingahy roa a! Ka tsy ho tratrainy ka raha tsy nitapin-doha toa anareo aho! Koa joboy ny famindra, talahoy ny fandeha, fa ny tany aty aminay sarotra be ary tsy ibodobodoana na tsy itenenana mahery. Gaga aho raha nandalo an'Ambohimahagaga e! Talanjona raha niserana teny Andohotandrina, fa miporoporo ny afon'ny loha, mitatatata ny afom-patana, ary mivaivay ny avon'amp ny afon'ampanga. Bobobo sy mitatatata tokoa izato teninao Andriamatoa! Aza anefa raha mba fantatrao fa tsy ny fipatra tsy ny tsy ny famirapiratry ny zinga anie no mahafaka hetaheta e! Ary tsy ny fiparapatraky ny orona no ijinjana ny vary tsy matoy. Ary aoka koa ho fantatrao fa raha varatra hilatsaka ianao, Ny aty ry se vato mampiampiandrizanao aho, ary raha fanala hamonjy ianao, ny aty ravina pary tsy mataho-akasokasoka, ary raha ranon-danitra hifoka ianao, ny aty leroa vato be tsy azo tsonina, ary tsarovy fa hitsikitsika ambony vatolampy ny aty, tsy mampapango lafo tselatra anao, fa raha izao manjoko no andadizanao.